Izany amin'izay tontolon'ny fampianarana sy fanabeazan'izay hatrany isika tepoka maromaro nodinina nandritra ny fihaonana teo amin'ireo mainty milala ny sekoly ambony sy momba ny informatika na eny ao Fianarantsoa ny sabotsy lasa teo anisan'izany moa ny fanatsarana ny sata izay mifehy azy ireo. Fanadihadiana vetraty. Nanatanteraka fivoriana ny asabotsy teo ireo mainty milala avy amin'ny sekoly ambony momba ny informatika ao Fianarantsoa. Nodinina nandritra izany fotoana izany ny fanatsarana ny sata mifehy ny fikambanan'izy ireo. Voaresaka tao ihany koa ny fanatsarana ny tranokala izay ahafana mahafantatra ny mikasika sy ny mombamomba ireo mpianatra efa nandalo tao amin'ity sekoly ambony ity. Zavatra lehibe mivoatra amin'ity fihaonana androany ity zany dia ny voalohany indrindra aloha dia fanatsarana ny statut d'association izay efa somary elaela ny siny, dia faharoa ankoatra ny fihaonana samy mpikambana dia fisian'ny fanaganana siny web izay sin'ny mombamomba ny mpianatra rehetra izay nianatra tao amin'ny sekoly hatramin'ny sy novahany tao amin'ny sekoly mandritra ny asany izay nen'izay hatramin'izay ka hatramin'izay. Ankehitriny dia manarivo ny mpianatra nivoaka avy amin'ity sekoly ambony ity. Anarivo ihany koa ny mpikambana ao amin'ny fikambanana mainty milala ny ENI. Ny fanatsarana ny sata sy ny tranokala ny fikambanana no anisan'ny antony fivoriana ny asabotsy teo iny.